Inona natao anao fa amse? Tia, tsy amty fa mleo baby. Hop baby, manolotra anao ny vaovao. Fifaliana indray no entina hiarabana sy tsidiana ny tokantranonao izay manjoy anay amin'izao alina izao. Tonga soa indray ato anatin'ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahita lavitra TV, manasanao ampanajana ary hanaraka izany hatramin'ny farany. Eo amin'ny lafiny politika avy hatrany, omalona indray fitenenana ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tao anatin'ny fionana tapon'ny governemanta maneran-tany andihan'ny faraika ambin'ny folo, fotoana izay nanorotsoritan'ny filoham-pirenena ny asa fampandrosoana entiny ao anatin'ny dimy taona manaraka. Misongadina ao anatin'izany ny fanofanana mipaka amin'ny fampananana sahany tanora. Vola Ravoavy sy Siry Rakotoarson. Ireo ezaka no tanterahan'ny fanjakana hanatsarana ny sehatry ny fampianarana sy fampianarana ambonjy, ny fahasalamana, ny angovo ary koa ny fanofanana mipaka amin'ny fampananana asa no ndresahan'ny filoham-pirenena tao anatin'ny firaisam-pitenena nomaly atao anatin'ny fivoriana tampon'ny iraisam-pirenena ny governemanta. Notsindrin'ny filoha Rajoelina manokana ny mahakasika ny fanofanana ny tanora, adrafim-panofanana izay mifantoka amin'ny filan'ny sehatry ny asa. Atao amin'ny alahateny izay nataony tamin'ny teny frantsay dia nilaza ny filoha fa nitanjona hotratrarina dia hompisehatra amin'ny fampandrosoana avokoa ny olom-pirenena fa tsy hovesatra ho an'ny fiarahamonina sy ny firenena. Ho avadika tanjaka sy herijika hampandrosoana ny firenena ireo tanora maro anisa ao anatin'ny dimy taona manaraka dia hojerena manokana ny fanofanana arak'asa mba hifanaraka amin'ny tsenany asa ary indrindra entina namafisina ny fahaiza-manao ny tanora ary adina amin'ny tsy fananana asa. Et dans les 5 années à venir, nous allons nous focaliser sur la mise en place d'un programme de formation professionnelle adapté aux jeunes et aux besoins du marché du travail. Comme dans le continent africain, 75% de la population malgache est jeune. C'est une force et un avantage que nous devons exploiter au maximum. C'est dans cet esprit que la politique générale de l'État malgache s'adresse aux jeunes à travers la formation. Notre objectif est donc que chaque citoyen doive être utile et acteur du développement et non un fardeau pour sa famille et qu'il ne devienne pas une charge pour sa communauté et pour le pays. Nous allons donc investir massivement dans la formation professionnelle pour augmenter la compétence de nos jeunes et réduire le taux de chômage. Ifandraika amin'izany tanjon'izany dia nanao sinoa ny fifanakaiam-piara-miasa ny fanjakana malagasy sy ny Emirat Arabe Uni entina ametrahana ny Digital School sy ny Coders Initiative ary tanora iray tapitrisa no voankazika izany mandritry ny fepotoana raika amby roapolo sy roa arivo, enina amby roapolo sy roa arivo. Nambaran'ny filoham-pirenena fa ny fanomanana ny tanora ankehitriny manomana azy ireo amin'ny ho avy tsaratsara kokoa. Donc nous venons concrétiser des projets de coopération avec les Émirats Arabes Unis dans le domaine de la digitalisation à travers le Digital School et Coders Initiative qui formeront plus d'un million de jeunes sur les nouvelles technologies. Étant donné que les jeunes malgaches sont talentueux et maîtrisent ces outils, ces programmes favoriseront les accès au marché du travail et permettra l'absorption, le chômage et le taux de chômage. Avec les Émirats Arabes Unis, nous avons la confiance d'avoir un partenaire avec un savoir-faire de qualité et des expériences pour accompagner Madagascar vers le développement rapide et durable. L'avenir se résume en la préparation de nos générations futures à affronter les défis avec des armes technologiques innovantes qui forgeront le monde de demain. L'espoir de toute une génération repose entre nos mains. Nous, les leaders d'aujourd'hui, notre devoir est de les accompagner pour un avenir meilleur. Vive la coopération entre les gouvernements mondiaux, que les leaders que nous sommes soient porteurs de la transformation d'aujourd'hui et du développement de demain. Marina fa misy teboka dimy sy an'izotra fampiarana ny fifanakaiam-piara-miasa eo amin'ny fanjakana malagasy sy ny Emirat Arabe Uni izay natao sinoa tany Dubai Omaly. Anisan'izany ny fifanakalozana traikefa sy ny fomba fiasa mahomby ny fampidirana ny Madagasikara anatin'ny Alliance pour l'avenir de l'apprentissage numérique ary eo ihany koa ny fiara-miasa amin'ny fampandrosoana sy ny fampiarana ireo fomba mahomby sy manara-penitra mahakasika ny fampianarana amin'ny alalan'ny teknôlôjia numérique.
nanamarika ny dian'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ao amin'ny Emirata Arabe Unie androany ny fihaonany tamin'ny Premier Ministra Indiana Narendra Modi. Noresahina tamin'izany ny fanamafisana ny fiaraha-miasa eo amin'ny Madagasikara sy Inde. Vola Ravoavy sy Siri Rakotorson. Piaramobina antoka eo anilan'ny Madagasikara hatrany Inde eo amin'ny sehatra maro ary mbola naneho ny favononany anoho izany ny governementa indiana tao anatin'ny fihaonana tamin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Anao fitsidihana ofisialy any Inde ny filoham-pirenena Andry Rajoelina araka ny fanasana nataon'ny Premier Ministra indiana Narendra Modi. Ny taona 2025 moa no nisy filoha malagasy farany nanao fitsidihana ara-panjakana tany Inde. Ny batoerana tao anatin'ny fihaonana ny mahakasika ny fampandrosoana ny sehatry ny toekarena manga ary ny lafiny fiarovana sy ny fahalemana izay tafiditra anatin'ny vision Sagar na Security and Growth for All in the Region. Io izay drafitrasan'ny governementa indiana amin'ny fiaraha-miasa mahakasika ny toekarena manga eto amin'ny ranomasimbe indiana. Namafisy ny filoha Andry Rajoelina fa miray vina ny firenena roa tonta amin'ny vision Sagar. Ho fanatanterahana izany dia misy famatsiam-bola izay mitentina $100,000 avy amin'ny governementa indiana anamafisana ny sehatry ny fiarovana. Entina anamafisana ny fampitaovan'ny tafika ny ampaham-bola amin'izany toy ny fifidianana fiaramanidina Dornier izay ao Inde ihany no amboarina sy sambo ho an'ny tafika. Ankoatra ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana ampiasaina amin'ny fiarovana ny sistany sy ny ady amin'ny fitrandrahana tsy ara-dalàna ny harenan-dranomasin'i Madagasikara ireo fitaovana ireo. Mahatratra 5,000 kilometatra ny sisitanin'i Madagasikara. Ilaina arak'izany ireo fiaramanidina ireo sy ny sambo entina iambenana sy iarovana izany sisitany izany hoy ny filoha Rajoelina. Voaresaka tamin'ny fihaonana tamin'ny Premier Ministra indiana io ihany koa ny mahakasika ny famolena indrindra ny sehatry ny famokarambary. Lazavain'ny filoha Rajoelina fa na dia mamokatra 4,000 tonna ana vary isan-taona azy Madagasikara dia mbola tsy ampy izany ary mila manafatra 5,000 tonna fanampiny mba asehaka ny filan'ny mponina. Ho fanampiana avy hatrany an'i Madagasikara dia nanome toromarika ny Premier Ministra indiana amin'ny fandefasana vary 5,000 tonna avy any Inde ho an'i Madagasikara. Voaresaka amin'ny fiaraha-miasa lavitr'esaka ny ampiakarana ny tahan'ny vary avy any Inde ondrana aty Madagasikara. Io ihany koa ny hametrahana fifanarahana maharitra eo amin'ny firenena roa tonta mahakasika ny fambolena amin'ny alalan'ny fiaraha-miasa ny samy fanjakana sy amin'ny alalan'ny fiaraha-miasa ny fanjakana malagasy amin'ny sehatra tsy miankina indiana. Eo amin'ny fampiroboroboana ny indostria nampitain'ny filoham-pirenena malagasy nandritry ny fihaonana tamin'ny Premier Ministra indiana Narendra Modi sy ny fandrian'ny firenena malagasy hiara-iasa amin'ry zareo indiana amin'ny famatsiana fitaovan'ireo orinasa apetraka isaky ny distrika mba hanodinana eo an-toerana ireo vokatra sy akora fototra misy ao. Isany sehatra fa ny firenena roa tonta mifanohana ary noresahana nandritry ny fihaonana ny atoandro teo ihany koa ny indostria farmaceutika izay hanana ny Inde fahaiza-manao. Voaresaka nandritry ny fihaonana ihany koa ny fanamafisana ny traike fandroy mpianatra eny amin'ny oniversite sy ireo diplômaty. Torak'izany koa ny fampiofanana ho andreo teknisianina amin'ny sehatra samihafa. Fandriana ihany koa ny ampitomboana ny fifanakalozana ara-barotra amin'ny firenena roa tonta izay mahatratra $700,000 hatreto. Zava-dehibe eo amin'ny fiaraha-miasa amin'ny Inde ny nisian'ny fihaonana teo amin'ny Premier Ministra indiana sy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina hoy ny ministry ny raharaham-bahiny Rasata Rafaravavitafika. Nambarany fa mialohan'ny fetim-pirenena no azahoana ny fiaramanidina ao anatin'ny fiaraha-miasa miaraka amin'ny Inde. Ho arantsika avy hatrany ny fanazavana. Teboka anankiray goavana atao anatin'ny fifampiresahan'izy ireo tonta ihany koa ny fanolorana an'izay fiaramanidina izay mba ahafahan'ny Madagasikara miaro ny tanindrazantsika izany. Izany dia ho atolotra rahapomba ofisialy ihany koa mialohan'ny fetim-pirenena izay amin'ny volana jona. Nisy ny fifanarahana teo amin'ny andriamatoa filohan'ny repoblika sy ny Premier Ministra indiana fa dia ho atao tokoa izany ary dia vonona izy ireo ny fanometanana na amin'ny lafin'ny fanolorana fiaramanidina izany ny hijerena ihany koa ny mahakasika ireo sambo hiarovana ny sisin'ny ranomasin'ny Madagasikara. Androany ihany koa no na miinvite tamin'ny fomba ofisialin'ny filoha malagasy ny Premier Ministra. Eo amin'ny lafin'ny ara-diplomatika dia azo lazaintsika fa dia mifanakaiky tokoa ny firenena indiana sy Madagasikara satria ny Premier Ministra indiana zany tsy dia mihaona matetika amina lehibe ny mpanjakana anankiray raha tsy efa misy ny fifanantonana sy ny
famafisan zay fiaramiasa izay ka azo lazaina hoe zava-dehibe ho an'i Madagasikara tokoa ny fisiny izay fionana teo amin'ny filohan'ny repoblika Andrajoela izay sy ny premier ministra indiana Narendra Modi izay fantadaza maneran-tany noho ny zavatra rehetra izay vitany tao amin'ny firenena indiana. Ny premier ministra Modi dia miona amin'ireo ngezalahy rehetra maneran-tany ka azontsika lazaina fa dia tena mariky ny fanamafisana ny fifandraisan'ny firenena. Nanao hevitra momba ny fampiakarana ho folo-tapitrisa ariary, ny antom-bola amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ny filohan'ny antoko tsara tafina parena Auguste. Aminy dia manana kolontsaina politika dia tsy afaka irotsaka ary ny mpanam-bola no azo sehatra eo anevin'ny antenin'ny iram-pirenena. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotorson. Fanilihana ny olom-pirenena sy antoko manana kolontsaina politika ny fampiakarana ho folo-tapitrisa ariary ny antom-bola amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka hoy ny filohan'ny antoko tsara tahafy na parrain Auguste ary heverin'ny mpanao politika ity fa ny mpanam-bola mpandraraha no betsaka eo anivo ny antemeram-pirenena. Plutokrasia ho izy ny teny vazaha hoe fa sy demokrasia, zany hoe zay olo fitondrana olo manam-bola zany no ny zavatra isy zao. Dia io zany zao dia ho lasa daholo ny mpanao bizina rehetrarehetra io afaka hilasaka, dia manam-bola rehetrarehetra zany afaka hilasaka. Fa le olo are tanora na mpamboly na fonctionnaire na le olo manana ataotsika hoe anamba culture politique zany satria tsy manam-bola, satria akoatra ny caution zany mbola koa manaovanao propagande, tsy maro ny manana an'izany, tsy maro ny antoko madinidinika zany dia ho sahirana amin'io. De ifeno zany ny resaka mpanao bizina rehetrarehetra amizay zany ny assemblée nationale, de inona ny dianao fa de tady intervention fotsiny izy, tady fakafantarana amin'le mpitondra fotsiny hoe anao intervention resaka marché zay ny problème ny fa izy tsy anao an'izany hoe amaky an'izany loi de finance zany, tsy amaky an'izany anao évaluation politique publique zany, tsy anao an'izany izy. Dia lasa amin'izay ny absenteisme koa. Nanamafy kosa ny efiparain' Auguste fa andray anjara amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ny antoko tsara tafiny. Amina tsara tafiny dia zay sy misy manao ihany fa zany hoe sy misy ahena la isan'ny olo ilasaka ary ihany sa jeko sy misimisy hiaraka amin'ny ataontsika hoe le plateforme zay asangany ny collectif eo zany le fa manomboka zany le zavatra zao le fanilieny fa manomboka izany zao fanilieny le olo. De mbola amindeha koa moa le zavatra nataotra tamin'ny présidentiel igny faneriterena le pêchampazakana le ao le ataotsika hoe ny préfet ny sous-préfet ny délégué mpazakana isan-karazany ny maire ny président ny fokontany zavatra hita daholo zany liste électorale mbola itovy zany mbola itovy ohatrany tamin'ny le fividanany filoham-pirenena igny zany i zavatra isy zao satria raha izao izy de sisy zavatra miova zany. Sisy zavatra tafavoaka zany nangatany ny kolektif teo ka de hitatsika. Milaza iparain' Auguste fa mitoy ny fitakiana fanadiovana ny tontolon'ny fifidianana miaraka amin'ny kolektif ny Malagasy ary ny azahoana ny maro anisa amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka no tanjona. Zahay rehetrarehetra amin'izy 11 candidat ao de hoe tsy maintsy miady aloha le hoe amin'le fanadiovana an'le zotra mpifidanana rehetrarehetra ny tontolo mpifidanana mandasaka kandida kambanana igny zavatra gabe zy lehibe igny sesy mandasaka kandida anakiray toagnany isaky distrik inona ny tanjona igny mba zahoagny le majorité. Raha misy zavatra hoe misy atoko anakoro telo de iny zany tsy misy atao le fandaminana ary efa omena tombony kosa lefa hoe efa misy député ampirinasa amin'ny toerana igny de mba ina aloha no mena atao hoe priorité zany amin'le filatsana izay zany ikambanana rehetrarehetra zay sy misy azo hoe diakevitra zay fa resaka hanina kelikely fotsiny de metimety misy longono kelikely agny zay fa tsy sy azo elagny zany fa na olo mpivada zay mety misy ohatran'izay fa io zany tsy misy eo ampandaminana anazy daholo lahay rehetrarehetra zao fa mba afagny mba sy akivy gn'olo nde nitaritinay taloha ary zatry nahitan'le solidarité nisy teo aminay. Araka izany dia efa ampandaminana mikasika ny kandida atolotra amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ny vondro ny kandida izay lasa kolektif ny Malagasy.
Bula o nantin zei vava ora politica, izei an deja rinții ampiajana ni fiftiana na sulum babamba uc, si ni fiftiana na bintanan, un bintanana na nu si arivu manaba, disirkia ni betafu, fiftiana na manakaki vauca uizi riu, ardena mizeri ni ulna mruzaka ni vauc, nlazai ti bintanana iti, famanuana ni firuța ni sulum babamba uca ni betafu ampirnas, doctor fiaruvana luvarni jimna celestin, am ni fiftiana na zei wavi. Fana zavan. Atam na betafu, betafu alu, alu ane maliko fantanina, dia, zau betafu mbanana na debite. Ntunda fa pansona anivuni distrite betafu. Sati, afati tataro, kiel futnia singana futnu atrawe, mbula tisha jan kenza manara penta jan tan beta mbula tisha jan epp manara penta jan tan beta mbula tisha jan lycée agricole professionnel jan tan beta sisa any amin'ny commune rehetra ny goarna moa commune anay hatramin'izay de maizina fanfirofotaona izao efa mazava iny commune de izy zany tsy mba zaza ny azy ny terrain fany amin'ny commune any ka ho amitso manokana zany fa tsy mijery Madagasikara ho amin'ny commune de sarotro raha ho avozina solombavam-bahoaka lohambeny tanàna dia zay moa na de mbola tsisy fanontaniana aza de zay de tena maka 1000% zany raha zay no azo ilazana azy a depute ampirina azy satria izy lona atreto no fantatra fa solombavam-bahoaka efa maromaro ny solombavam-bahoaka fandimby tao betafo fa mbola tsy nisy nitondra fampandrosoana be diaibe zay miteny hoe be diaibe io tsy manao raha ndefasina fampandrosoana tsony betafo a tena mbola tokony ho atao be noho zay aza fa io depute io nazaonay an'izany rehetrarehetra zany de eto zany satria efa misaraka le fifidianana solombavam-bahoaka fidepute a de rary loatra zay zavatra zay satria araka ma hoe fifidianana dia tena mifidy tokoa ny olona solombavam-bahoaka sy be ny tanàna zany a tsy mba loko politika a tena jeren'ny olona fa ny mpitondra ny tondrany heviny mikasika ny raharaha romevos izay nandalo fitsarana any Londra amin'izao fotoana izao ny mpiarony zon'olombelona richard son rakotomanana nambarany fa mazava izao fa tsy tafiditra ao anatin'io raharaha io ny filoham-pirenena volaravoavy sitsiry rakotarson mazava izao fa tsy tafiditra ao anatin'ity raharaha kolikoly mahavoasaringotra ny romevos ity ny filoham-pirenena andry rajoelina hoy richard son rakotomanana mpiarony zon'olombelona fa zany ireny ny fandehan'ny fitsarana fa dia asa mbola hisotenenina ihany ve rehefa ny hirisoa herinay vo any Adilambato any sy ny mpiarakomana aminy a fa dia madio ny filoham-pirenena tsy misy ministra voakasika fa dia acta individuel na acta isolé a mety nataony ramatoa zany raha ohatra koa moa hoe mandeha ny tena hoe fitsarana ka dia mbola mipetraka tsiny na présomption d'innocence fa rehefa mivoaka ny dity vao hoe meloka le ramatoa zay ntsika vao afaka miteny hoe meloka izy a ka rehefa meloka moa izy inona ny azotsika ho tenenina fa rehefa afaka madiodio koa izy na afaka no fisalasalana tsika malagasy indray akory no anampitrotraka ny zavatra misy satria ny any ivelany ange tsy mba azotsika anaovana raharaham-pihavanana sy ninona zany fa ny azy a mijery izy ny rariny sy nitsiny nambarany richard son rakotomanana fa raha misy olona ambony ny araka nanao afera tsy maintsy hanomonany anarany olona zay voatazony tsy adala tompoko reny olona le voeloka reny a na hoe efa miditra ny amponja mandat de dépôt tsy adala reny olona reny raha misy olona ambony miaraka ny nanao afera taminy ka tsy hanonona ny anara zany olona zany izy zany zavatra zany tokony fantatry ny mpanao politika rehetra hoe raha richard son ohatra ny manodikodina volam-panjakana atao président sato an dia rehefa voasarikotra tsy maintsy ho teneniko ny olona miarako manamiko mba sitranay mba hamaivanahako na afaka fa amiko a ohatra ny andrasan'le mpanao politika mihitsy ny hoe voatonona ny anaran'ny président voatonona ny anaran'ny prime ministre na ny ministre na ny olo-kafa akoatra zay ka amiko iaho hoe
Mazava zany zao ny zava-misy any Londra va dia aratsika fotsiny ny vokatra ny any amin'ny famoahana didy hatramin'ny farany a dia hitantsika eo izay meloka fa amiko a dia aoka mba tsy holany andro manao adhevitra politika antsika satria mampi manapotika firenena nge le fanelezana tsao mampihemitra ny mpandraraha tokony hiditra eto amintsika. Tsy midika mahazo manao izay tiany rehefa miaina ho anatin'ny demokrasia hoy hatrany Richardson Rakotomanana. Satria misy fiantraikany any amin'ny toekarem-pirenena amin'ny resaka fandrarahana, misy fiantraikany amin'ny resaka diplomasia le izy a, zao zao le izy de ohatrany hoe tamin'ny fotoana fifidianana ireny moa tena nankalazaina be mihitsy hoe a hoantsonany a Londra koa ny filoham-pirenena aiza zao nefa zay aiza nefa le izy amin'izao fotoana izao fa dia mazava ny resaka zany fa dia raharaha manokana ny ramatovao sy ny namany le izy a dia mandeha moa zany mizotra pitsarana ka tsy manakotenenina momba an'iny ahako fa dia ohatrany hoe fampitana afatra amin'ny mpanao politika sy ny société civile sy ny olom-piangonana sy ny mpanao gazety samihafa fotsiny ny hoe aoka tsika mba handanjalanja koa ny zavatra ho tenenina rehetra satria tsy hoe kory hoe malalaka ny firenena, tsy hoe miaina amin'ny demokrasia tsika, miaina amina droit de l'homme atsika dia mahazo manao izay tiana atao rehetra rehetra fa mba ilaina koa mba jereo raha tia tanindrazana ianao de mba jereo le tanindrazana e, de jereo le fampandrosoana ny tanindrazana, de jereo koa le fampandrosoana ny piray andrasana ny didy avoaka ny fitsarana ho Londra mikasika ny raharaha roa mivosa. Zay ny mahakasika ny vaovao ara-politika fa hiditra lafim-baovao fa misy kosa indray isika dia eo amin'ny fiatraikany amin'ny fiovan'ny toetr'andro. Olona miisa roa no namony aina ary 520 no trabona teo anelanelan'ny 6-10 Febroary teto Analamanga. Vokatry ny ora mikiza araka ny tatitra nataon'ny talet jeneraly ny BNGRC. Namela takaitra ihany koa ny orambe indrindra fa ny ranotrambo izay nitranga tany Benenitra. Faritra asimo andrefana satria olona miisa 120 no namony aina ary 520 no tsy hitapopoka vokatra izany hoy hatrany ny BNGRC. De tsy andanin'izany dia olona miisa 8,000 avy amin'ny fianakaviana maherin'ny 900 no fantatra faritra abona ihany koa vokatry ny oran'ny kidza tany feno arivatsinanana faritra Analanjorofo. Efa nidina hifotony ireo tompona andraikitra isatsokajiny nijery akaiky ny toedra rasy hitondra vahaolana manoloana izany. Inona nataonao ramose? Tsy amin'ity fa mileoko tety azafady, ino tena mety amin'ilay zanako satria tsy mahamasaka hoditra. Tiary tompoko dia misaotra betsaka. Misaotra betsaka? Tiary, saotra. Manaraka indray. Anaovokosa anankiroa. Kosa anankiroa? Antsy iny ka ataovy amin'ilay aoko, ino tena mety amin'izany zanjinay satria tsy mahatsapa mandona. Tiary, misaotra. Misaotra. Happy baby, ilay kosa tena mety amin'ny zanakao. Professionnel ou particulier, découvrez la colle Fédicol SH. Avec la colle Fédicol SH, donnez la solution idéale pour la menuiserie ou collage artisanal. Il vous suffit d'appliquer une petite quantité de colle Fédicol SH et le tour est joué. En quelques instants, la colle Fédicol SH crée une liaison puissante grâce à sa qualité et dure dans le temps. Que ce soit pour vos meubles, sols ou tout objet en bois, Fédicol SH est ce qu'il vous faut. Disponible en 125 g, 250 g, 1 kg, 5 kg, 20 kg et 50 kg colle Fédicol SH pour un bois plus solide et plus fiable. Anisan'ireo nahita takaitra tamin'ny oram-ben'ny kidza ihany koa ny tao Toamasina, todradrano ny tanàna, araka izao tatim-baovao entiny maresaka miray izao. Izany ireo toerana iva rehetra ho Toamasina ary tafiditra ao an-trano mihitsy ny rano. Nanomboka omaly hariva no efa misy ireo fianakaviana namonjy ny site hébergement ary nitohy androany maraina izany. Ny fandrombonan'ny centre d'instruction et d'intervention spécialisé Barikadimy izay nahetsehan'ny zone de défense et de sécurité Pangalana, CDSP sy ny polisy ny asa famonjena ny vahoaka. Misy efatra ny site hébergement dia ny EPP Amboizafy, ny EPP Analamboanio, ny Collège Saint-Gabriel ary ny FCKM Masiona Salazamay. Mahatratra 50 sy 200 ireo tokantrano atreto no nafindra eny amin'ireo site ireo. Androany maraina dia nisy ny fivoriana tao amin'ny efitrano malalaky ny faritra Antsinanana ary ny tolakandro dia nisy ny fidinana hifotony nataon'ireo tomponandraikitra izay fotoana nanomezana fanampiana ho an'ireo fianakaviana trabohina.
Ba ofanoanana ireo tatsahampiara-monina sy ireo mpiatsehatra amin'ny asa anjelika, mba ofanohitra entina hanatsarana ny farim-piainany ary antoana ny fampandrosoana ny asa manokana, dia isany manampy amin'izany resaka tolotra ara-bola izay ahafahana mindram-bola sy ahafahana mametra-bola ihany koa. Izay memara Daniela sy Siry Rakotorson. Ny tany olona manjifa tolotra ara-bola omen'ny institution de microfinance na ny rafitra hafa eto Madagasikara. Mbola 20 isanjato ny Malagasy ihany koa ny misitraka fampindramam-bola. Mbola isan'ny olana tsy hafan'ny Malagasy mindram-bola ny dingana maro samihafa arahina, fa eo ihany koa ny tany zanabola izay mbola ambony noho ny fahabetsahan'ny mpindram-bola noho ny mpametra-bola ny anivon'ireny institution financiera ireny. Antony mahatonga ny nima na ny nouvelle institution financière de Madagasikara manokatra ny renivolany sy ho fampiasam-bola ny mivantana amin'ny besiny maro izay manomboka amin'ny 2 hetsy ariary ho an'ny olontsotra ary manomboka amin'ny 5 amby 30 tapitrisa ariary ho an'ireo orinasa na mpisehatra matianina isan-karazany. Fandraisana anjara moa ny tena hoentin'nym amin'io fampiroboboina amin'ny fampiasana vola eto Madagasikara io. Ny tanjonay dia mba hanenika Madagasikara dia mba ataoko hoe mitondra tolotra vaovao ho an'ireo izay mbola tsy afaka mihitsy ny fampiraraha tamin'ny banky na ny institution de microfinance izay efa nisy teny an-toerana. Dia amin'izao tsika miresaka izao amin'ny faritra 7 ambin'ny folo no misy anay, dia nitanjonay izany mba hanenika amin'ny faritra 70 ao anatin'ny 5 taona ho avy. Dia raha ataontsika hoe 20 isanjato izy amin'izao, ataoko hoe raha mba mampiakatra 5 ambin'ny folo na 7 ambin'ny folo isanjato moa manahoana ao anatin'izay 5 taona ho avy izay, isan'ny tanjona lehibe dia manentana ny rehetrarehetra izahay mba hiaraka hisikiponitra aminay amin'ilay izy, fa be dia be ny mbola mila tolotra any ambanivohitra lavitra any indrindraindrindra tokoa. Nanomboka ny Jolay 2020 no nisokatra nim ary tanjon'izy ireo ny anoana ireo tatsahampiara-monina aminy sy ireo mpiatsehatra amin'ny asan-tselika mba ho fanohitra entina hanatsara ny farim-piainany ary antoana ny fampandrosoana ny asa manokana. Tanjony ihany koa ny ampiroboroboana ny fandrarana ara-bola maharitra eo anivon'ny vondrom-piarahamonina mba hisian'ny fiatraikany tsara eo amin'ny fiainana maha-olombelona. Ankehitriny manana maso ivo miisa 20 amin'ny faritra 7 ambin'ny folo nim ary efa mihoatra ny 4 arivo sy iray alina ny mpanjifany. Marina fa hatramin'ny faran'ny volana jona 2020 ny fanatanterahana ity hetsika lehibe ity izay sambany nisy eto Madagasikara izay entina ampiakarana ny renivola sosialy izay afaka miditra ho aksionera ireo olontsotra. Amorena ny fahafahan'ny olona na orinasa sy mpandraharaha misitraka ny fitaovam-pitaterana ahitana moto marika boxera sy trisikla marika bajaja izay amidin'ny Datatama Motors noho ny fiaraha-miasany amin'ireo microfinance maro. Fanadiadiana erahana amin'izay memara Daniela sy Siry Rakotorson. Mitombatra ny ireo mpiara-miasa mitoviana amin'ny Datatama Motors dia ny anamora ny fahazoan'ireo olona, orinasa, mpandraharaha, fitaovam-pitaterana ahafahan'izy ireo manatsara ny asany sy mampivelatra izany. Taorian'ny ASEP Madagasikara dia vita sinoa ihany koa ny fiara-miasa miaraka amin'ny NIM na ny nouvelle institution financière izay ahafahan'ireo olona mandojo kelikely ny vidin'ny moto na ny trisikla bajaja vidina ao amin'ny DTM manerana ny nosy. Antigo, izao tsika miresaka izao tao anatin'ny volana mahery kely eo efa misy olona 20 mampiasa an'ilay trisikla izay miara-miasa amin'iny. Dia izy ireo ankoatran'ny fangatahana kredia dia misy amin'ireo koa tena manao tahiry fotsiny arakaraka izay vola miditra amin'izareo isan'andro amin'ny fampiasana an'ilay trisikla. Dia manentana izany izahay amin'ny faritra rehetra izay efa misy azosan'inona fa ezaka koa ny DTM manaraka ny fisin'ny azosan'inona dia mivarotra ny moto sy ny trisikla any Afovodofa ankoatra ny Fianarantsoa no any Ambalavao. Tahaka izao kosa ireo fepetra takiana tamin'ny DTM. Ny fepetra voaloha dia efa mba manana permis de conduire aloha izy efa mba manana fahaiza-manao farafahakeliny ny 5 volana ka hatramin'ny 1 taona ny tondrana mba hialana amin'ny accident sy ny karazany
dia manaraka an'izay manampy kely izay amin'ny fitantanana hoe ahoanany mba hahafahan'zareo manohy an'le asa zany mba tena hivadika fifandraharahana. Dia miankina amin'izay vokatra hita mandritra n'la fifanampiana ataonay iny zany no anomezanay hoe misy mahazo roa volana na telo volana, misy mety hoe miandry volana mihitsy. Dia miovaova zany fanahy zany ary ny fanalefahana ihany koa amin'ilay hoe manana ny mampiavaka azy mihoatra n'ireo vo marika hafa ny moto boxer sy ny tricycle bajaj amidin'ny DTM. Mampiavaka ny era io a 4S 3 dia efa pneu tubeless izy, efa tubeless ny pneu a, dia ny jirony a tena mazava mihoatra noho ny led ty jiro ty, dia ny azy ny retroviseur efa ngeza be raha mijerytsika ireo tricycle modely hafa, dia ny azy ny retroviseur efa tena latsaka kely noho ny an'ny tômôbily araka mitovitovy azy. Ny ato anatiny a manana fonctionnalité sy vaovao izy a, dia misy an'ity radio MP3 ty, ohatraohatran'izao ny azy ny radio MP3, dia ny azy ny tableau de bord de efa mahafinaritra ny jery azy, ny seza ato aloha efa malalaka. Itya mampiavaka azy amin'ny tricycle hafa efa misy sécurité na ny rue de secours a sy ny batterie tsy azon'olona angalariny io. Dia miampy an'izay ity zavatra ty koa mbola azo idina, azo asiana hidiny ato ambadika ato, misy seza ao aoriana moa confortable tsara. Ary ity ny tena mampiavaka ny era io, ity fitaratra aliana kely ity zany amin'ny labasy, zany hoe ny olona zany a rehefa mipetraka eto tsy voatery makaty izy hojery zavatra fa eto izy dia afaka mahita ny aty amin'ny sisiny. Dia manana fonctionnalité technologie double bougie izy zay mampahery mihazakazaka azy sy mahatonga azy ho afaka raha resaka fiakarana zany. Ho an'ny moto marika boxer dia mitsitsy tanteraka ny moto satria raha 1,2 litre son ny 125 cc izay azo jifaina amin'ny vidiny 5,500 tapitrisa ariary dia 1,5 litre au son kosa ny 150 cc izay amidy 5,500 tapitrisa ariary. Ho any Antananarivo dia etsy Andraharo no misy ny dadata mamotorsa ary misy azy ireo koa ny faritra maro tsy ho ela dia hisokatra ny any Fianarantsoa sy Toliara. Marina moa fa ny dada Tamamotorsa no représentant ny marika bajaja eto Madagasikara. Hiditra lafy mavao fa misy kosa indray isika fotoana manandanja ho an'ny kristianina, indrindra ny katolika ny andro androany alarobian'ny lavenina, fotoana hiantomboan'ny karemy 40 sy 70 alina mialohan'ny baka. Izany hoe karemy izany ny fotokevitra ary ny tanjony arahanao atao anatin'ity fanadihadiana izay mimara Daniela sy Mamy Ra Samuel ity. Manomboka androany alarobia 4 ny volana febroary taona 2024, alarobia ny lavenina ny vanim-potoan'ny karemy 40 sy 70 alina mialohan'ny baka, fotoana iomanana ibebahana sy fanavaozana ny fiainana. Lafi ny zavatra telo no anentanana ny kristianina raha ny nambara ny pretra. Ea, ny karemy tokoa moa io ny fiangonana katolika dia midika hoe 40 sy 70 alina. Izy zany dia natokany fiangonana manokana fotoana 70 ihany koa iomanana hibebahana hanavaozana ny fiainana andraisana ny ilay vanim-potoana lehibe moa izay ankalazantsika dia ilay fotoana ny paka io. Dia izy io moa nanomboka ny alarobian'ny lavenona, izany hoe androany zany dia anisan'ny fisorana lavenona izay fotoana mampiditra antsika eo amin'ny vanim-potoana ny karemy hanehoana izay hoe firosoana amin'ny tena fibebahana izay a atsapana hoe tsika olombelona vovoka ody vovoka tsinitsinina eo anatrehan'Andriamanitra. Dia izay no didiana misimisy kokoa amin'Andriamanitra mandritra n'izay vanim-potoana ny karemy izay. Ka misy lafin-javatra telo moa hanentanany fiangonana be dehibe a ny kristianina ianana an'izay karemy izay. Dia ny voalohany resaka fifadikanina, dia ny faharoa resaka fanaovana asa fiantrana na asa fitiavanamana, ary ny fahatelo farany a dia ny fitiavam-bavaka. Dia ireo zany nentanany fiangonana be dehibe mandritra an'izay hoe 40 andro mandritra an'izay fotoanany karemy izay a irosoana hanampy amin'izay hoe fibebahan'izay.
Isan fanmariana an'io moa anatin'ny vanimpotoana ny karema io a io moa zany le alarobian'ny lavenina androany fisorana lavenina izaky ny zoma any ko dia misy an'ilay lalany azo fijaliana chemin de croix andiniana sy banjinana misimisy kokoa ilay fijalian'i jesos kristy a sy ny nahafatesany ka ny karema tsy hoe kory hoe fombafomba hitovelany taona anaovana an'izay zavatra zay na vavatraio a na fifadikanina io a na sa fiantrana tsy ilay fombafomba hito ivelany isehosehoana akory ny tena zava-dehibe a fa ilay fiovam-po fiovana ho anaty raha ny teniny bokyny mijery mpaminany moa ny baiboly hoe dia hoe mifonareo ny rovidrovito ozy izy fa aza ny fitafianareo dia izay moa ny tena hezaka manokana iorosoana ary ezahana hiainana sy tanterahana reo lafinjavatra kely reo a anany be dehibe amin'izay hoe fibebahana izay raha ny afatry papa françois amin'izao fiatombohan'ny karema izao dia tokony anao ny ezaka vita ny kristiana amin'ny fifehezantena satria tsy mora ny fangampanahy mahazony tsirairay ny fifantohana kokoa amin'ny karema dia anisan'ny fanalahidy andresena ny fangampanahy mitondra amin'ny lalandiso ka anokatra ny fo honenan'andriamanitra ary ampanjaka ny fitiavana azy sy ampanjaka ny fifakantiavana eo amin'ny tsirairay ny orina ny efatra amby fitopolo sy valonjato sy arivo ny fiangonana ecart louis de conjaka katso iavoloha ary mankalaza ny fahadimapolo amin'izato taona nisiny ity fiangonana ity amin'izao efatra amby roapolo sy roa arivo izao maro ny hetsika ho tanterahana ao anatin'io taonjobily fahadimapolo amin'izato taona io vola ra voavy mankalaza ny fahadimapolo amin'izato taona ny orenany tamin'nyity taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity ny fiangonana katolika ecart louis de conjaka ankatso iavoloha ny alahady fahavalo ambin'ny folo ny volana febroary avy izao no hanomboan'ny fankalazana amin'ny alalan'ny sorona masina lehibe hotarihan'ny archeveka an'Antananarivo araka ny ambarany teo anivon'ny komity fankalazana sy ny sorona masina lehibe fanokafana n'izay taonjobily fahadimapolo amin'izato taona izay a atao amin'ny alahady ho avy izao dia isy ny ivon'ny fankalazana any amin'ny volana jona moa ny fankalazana fety masina louis de conjaka dia ny famaranana ny taonjobily a tombanana ho any amin'ny volana novambra any rehefa vita ny tsangam-bato lehibe izay hokasain'ny fiangonana ho atao miaraka amin'ny mpiara-miombona antona rehetra amin'ny fiangonana dia io izany anasana ny rehetra mba ho tonga maro amin'io alahady anomboantsika ny taonjobily fankalazana io a sorona masina lehibe manomboka amin'ny valora sasany maraina raha ny arsevekana Antananarivo alohan'ny amin'ny valo sasany io misy ny vetsim-panahy irahana amin'ny antokom-pirena toerana dia aorian'izay moa misy ny ohatra ny mahazatra mahafety lehibe azy a misy ny novokena mitam-piavanana ho an'ireo izay nahazo amin'ny fanasana ny paroasy izay anao ezaka ihany koa ao anatin'ny fankalazana ny fahadimapolo amin'izato taona fananganana efitrano sekoly vaovao ho an'ny kolege prive katolika saint louis de conjaka ankatsoa iavoloha amin'izao fotoana izao mantsy dia ao anatin'ny salle d'œuvre no mianatra ireo mpianatra amin'ny klasy misa efatra ny zava-misy ankehitriny izany dia ny hoe efa misy sekoly moa izany io efa nandritra ny taona marobe izay fa mianatra ao amin'ilay salle d'œuvre ny misy klasy efatra dia rideau izany no manasaraka an'io dia io indrindra no anaovana an'lay ezaka amin'ilay sekoly vaovao izany hoe tsy hoe anitatra makaiza koa ny fa reo ilay mpianatra ao ireo a no anaovana an'ilay sekoly vaovao mba ahafahan'ny paroasy izany mampiasa an'ilay salle d'œuvre araka ny tokony ho izy tokoa ampiasaina amin'ny filan'ny fiangonana dia ny sekoly anany azy manokana maha sekoly azy izay toko tena ilaina lay izy izany satria miafiafy be izay amin'ilay zava-misy ainanay a ny ankizy be dehibe a izay juste séparation fotsiny no efitrano ampianarana dia na mpampianatra sahirana na ny ankizy sahirana dia tena ilaina aloha lay ezaka izany ahafahana hoe mahita vokatra tsara amin'ilay resaka fanabiasana klase fafirary moa za onzième ADB de douzième ADB ny tena olana amin'ilay izy a ny ankizy amaha ankizy anazy dia tsy maintsy hoe mitabatabany atsy mitabatabany ary mitabatabany ary dia tsy maintsy manao effort be izany ny mpampianatra hoe ahoana ny anina moa hafa ihany koa ilay hoe mba ato ny anina dia mifantoka tsara amin'izay na ny ankizy ary
Ny aladi ho avy izao araka izany no anokafana amin'ny fomba ofisialy ny fankalazana ny 50 amin'ny 100 taona ny fiangonana Écart Louis de Conjac Akadisoa Iavoloha izay anasana ny zanaky ny fiangonana rehetra. Daty manana ny lazany eo amin'ny fiainan'ny olombelona ny 14 febroary na ny Saint Valentin natao hanamariana ny andron'ny mpifankatia. Kolontsaina tandrefana saingy efa mahazo vana eto Madagasikara ankehitriny. Fanadihadiana iarahana amin'ny Jemimara Daniela sy Mamera Samuel. 14 febroary andro natokana hanamariana ny fetin'ny mpifankatia na ny Saint Valentin, andro natao ho aneho mpitiavana amin'ny olontiana, tsy voatery fitiavan'olon-droa fa rehefa olontiana na zanaka na ray aman-dreny dia afaka aneho mpitiavana avokoa. Isan'ny marika faneho mpitiavana ny fanolorana fanomezana ny olona iray. Ho an'ity raim-pianakaviana ity dia voninkazo no atolony ho an'ny vadiny izay terabao. Ho an'ny valiko dia vaviko matoky. Efa teraka teo moa kony izy dia ny premier Valentin zany. Raha tsy efatra zany foana, ohatra ny hoe tradition moa zany. Raha tsy fanaja dia izay avy dia zany important indrindra. Andro manokana ny Saint Valentin fa isan'andro ny fanehom-pitiavana zany nambarany ity iray mpianakaviana ity hatrany. Raha tena ho atoko hoe isan'andro ny mankatao sy fevrier mba hoe atao extra kely moa zany ilay izy. Ouais, occasion spéciale ça. Pas de risque de plus ça n'a pas été indemnisé. Ça tourne à plus de 10 mètres plus ça. Ho an'ny ity mpivarotra voninkazo eto amin'ny tanà Waterfront ity kosa dia ny lehilahy no tena manjifa ny voninkazo ho atolony ho an'ny olontiana tamin'nyity andro ny 14 ny volana febroary ity. Ie, ny ankabeaza aloha iny tena tsy hoe ny ankabeaza fa izy rehetra lehilahy daholo izay no voninkazo taminay dia ny eo amin'ny hoe salataona angamba ny mifangaroaro ihany le izy fa tsy tsikina hoe hita hoe antitra na tanora. Dia misy kotrony hoe efa miaraka amin'ny olontiana eo izy no mividy an'ilay izy dia miaraka zareo. Ary le voninkazo hoe inona ny voninkazo tena hoe mandeha inona ny tena ilain'ilay olona zany? Dia presque rose bouche zao tena hoe vidiny zavatra. Inona ny antony mahatonga an'izay? Fantatra hoe inona ny antony? Mety hoe angambany hoe fitiavana kokoa ilay izy amin'izareo raha hoe mena daholo raha ny hevitro. Hetsika maro no azo entina ny ompitiavana. Ao ny fiarahana misakafo kely, mivoaka mijery fety, na fampiarana kely na tongotra na amin'ny fitaovam-pitaterana. Eny fa na ny fiarahana mijanona na ao an-tokantrano azy. Kolontsain'ny tandrefana ny fanamariana ny Saint Valentin saingy efa mahazo vana eto Madagasikara ankehitriny. Sao sika dia anaraka avy hatrany ireo vaovao tapatapany. Sarin'ny polisin'ny fipite tsy tsiadana ny alin'ny 13 febroary 2024 teo ny lehilahy 24 taona izay nangalatra motoskotera iray na ray fitarainana ny polisy mahakasika ny fahaverezan'ny motoskotera iray ny marainy alatsinainy 12 febroary. Lasa teo polisy manao fisafoana no nanampy hikaroka ilay moto niaraka tamin'ny tompony. Mora foana no nahitana ilay moto tao an-tranon'ilay lehilahy tetsy ambodidepona tsiadana satria nisy GPS tao anatiny. Natolotra ny CSPC kosa ny raharaha satria efa nametraka fitiriana teny anivon'ny komisaria ny tompon'ilay moto. Nidina ifotony tany Morondava ny ministry ny filaminam-bahoaka ny contrôle général de la police Rakotoary Manana Herilala ny latsinainy 12 febroary niona tamin'ireo polisy miasa ao amin'ny fitalevaparitry ny filaminam-bahoaka ny Menabe. Nanamafy ny ministry ny filaminam-bahoaka fa laharam-pahamena ny ady amin'ny kolokolo sy ny fanatsarana ny fitantanana ny raharaham-panjakana eto anivon'ny polisy pirenena. Tamin'ny fotoana ihany koa no nanolorany fiara tsy mataho-dalana iray ampiasain'ny polisy amin'ny asa fitandroana ny filaminana. Nandritra ity fidinana ifotony ity dia nisy ny fiara madinika niaraka tamin'ireo mpisehatra amin'ny fitandroana ny filaminana. Toy ny ministera ny fiarovam-pirenena ny gendarmerie pirenena tanjona tamin'izany ny anamafisana ny fiaraha-miasa ao anatin'ny firahalahiana mba hahafahana mamaly ny filan'ny vahoaka amin'ny fomba aingana sy mahomby eo amin'ny lafin'ny fandriam-pahalemana. Fenorivo Atsinanana noho ny amafin'ny orana dia nisy ny fiakaran'ny rano tao an-tampon-tanàna ny Fenorivo Atsinanana. Andray indraiky ny avy hatrany ny komandin'ny GDS Pangalana dia tarihin'ny jeneraly Rakotoarsoa Andrianatsoavina Henri Joselin ka nanome baiko ireo miaramila anao fisafony ireo toerana azon-drano sy namonjy ireo olona sahirana izay mbola tavela tao an-tranony. Nandray anjara tamin'izany ihany koa ny DGMCNTS sy ireo rahalahy FDS any an-toerana. Mbola mitohy hatramin'izao ny asa vonjivoina sy fanampiana ireo trapona. Ambody mitambo manarina kisomisa ena ny voalaza fa maty lany ny biby tsy fantatra ary ray sisa ny velona. Atreto mbola tsy nisy nahita maso biby io sy ny karazany izay mahabe resaka ny olona maro eny faritra eto Madagasikara ny olona.
Nitrangana tijatija piaramonina tao amin'ny kominina Esira sy Manevo no nitarika ady sy fanolanana lehibe teo amin'ny rototana nandritra ny fotoana maharitra. Niteraka olana sakana lehibe izany satria sady tsy nifampiditra antokantrano intsony ny andaniny roa. Ao anatin'ny miezaka lehibe ataon'ny zato andro nitafika malagasy amin'ny fampiarana ny fanjakana antsaratantana sy ny fampivoarana ny toekarena mifototra maolona. Noho izany dia tsy niraviravy tany izy ireo fa nandray andraikitra avy hatrany nanoloana ny tranga. Araka izany ny 1 febroary teo ny jeneraly Abdoulla Henri Auguste komandin'ny faripiarovana ny filaminan'ny mandrare niaraka tamin'ny lehiben'ny distrika Namboasary Atsimo sy lehiben'ny fampanaovana Taolagnaro sy ireo olafy ao anivon'ny nitafika malagasy sy zanarimerim-pirenena ary komandin'ny centre spécial d'acquérissement opérationnel na ny CCAO en Marombe no niara-ny fandrimbona tamin'ny famerenana amin'ny izany toedrara izany na ny metanina izany ihany koa ireo ben'ny tanàna misy adimy izay nentana ny ben'ny tanàna ny commune Manevy, Tranomaro, Marombe, ny PDS, ny Mahafaly ary ny lefitry ny ben'ny tanàna ny Esira. Toy izao kosa indray ireo vavao ara-panatanjahantena. Totosy izany alahady teo teny amin'ny kianjan'ny Maki Andotapenaka ny lalao manasadalana fankalazana ny 50 taona ny fikambanana mpilalao rugby zokiny. Ny TFA anaty hazo sy ny TFM ankasina no hiatrika ny lalao famaranana. Ny ekipan'ny TFA anaty azo sy ny TFM ankasa no tafita hiatrika ny lalao famaranana eo amin'ny fankalazana ny 50 taona ny fikambanan'ny mpilalao rugby zokiny na ny fipirizo eo amin'ny taranja baolina lavalava. Teo amin'ny lalao manasadarana voalohany dia resy ny TFA anaty azo manao akanjo mavo tamin'nyisa 28 ny mangara manao akanjo mena. Amin'ny lalao manasadalana faharoa kosa indray dia nivoaka sepotra ihany koa ny boikely manohatra veny akatsana manao fotsy amin'ny sary ho afaka tamin'ny tamma anosibe manao mainty sy mavo. Fohy 7/20 no 6/20 ny voan'ny TFA mampandresy tamin'ity lalao ity sady niady hatramin'ny farany. Ny fandanatsara ny lalaon'ny rotota hatrany amboalohany ka hatramin'ny farany tratra ny tanjona hoy ny mpikarakara. Mamarana ny jobily fa 5 taona ny oriana no fipirizo a ankehitriny de nisafidy a izao lalao lehibe zao. Ny antony safidianana an'le lalao moa zany de ny fipirizo a de mitaizareo zokiny lalao teo amin'ny rugby de ny ara sosialy a eo ihany koa ny fialamboly fanatanjahantena dia ny antony ikarakarana izao lalao lehibe zao zany a dia izay a anadivenany ara sosialyndreo zokilona ireo a nitondrana ihany koa ireo zokily ireo a mandeha mivoaka ny ivelan'ny faritra manaparika ny rugby ary koa mitondra izany satria amin'ny mahafialamboly azy nisy tamin'ireo zokily ireo a tsy mba niosana Antananarivo na nitsafatany rano nanaovany rugby fa amin'izao fotoana izao vao miezaka ny atao fipirizo a mitondra azy mba mivoaka ny ivelan'ny Antananarivo a izay ny antony anatanterana izao lalao lehibe zao. Tena faly mihitsy aloha ny any amin'ny faritra satria raha ny marina zany tsy tokony hoe ny fipirizono mandeha manao teraka izay fa anisan'ny programa anasan'ny fipirizono moa zany hoe mandeha miala volo mitsangatsangana nefa mitondra ihany koa izay tsakefan'ireo zokolona zay efa nanambalaza azy tamin'ny fotoana anaovany rugby dia mizara lalao ara-pilala iny izay any amin'ireny toerana alianay ireny a dia faly ary manafatra anay daholo mihitsy ny any amin'izay toerana alianay miverena raha mbola mety satria sady finaritra izy ireo no mahita lalao tsara maromaro ihany koa moa lalao ataonay ihany dia anisan'ny tena mahaoro ny any amin'ny faritany a dia izay ny anisan'ny andehanany foana mitetiny faritany. Ny 5 taona manaraka zany dia tsy miova aloha zany ny programa anasan'ny fipirizo a dia manao izay ampatandraka sy ampitombo azy a ny ara-olona ao ihany koa ny eo amin'ny vetimanana ampatatandrana ireo zokilona ireo dia ny programa manaraka moa zany raha ny fandriana hitady partenaria va ny velany raha ny fandriana mety efa hivoaka ho arelarena na hivoaka ho ary mayo dia arakaraka izay vetimanana sy raha tsy misy ny fivana dia ny alahady 5/20 febroary zao ny lalao famaranana amin'ity fankalazana ny 50 taona ny fipirizo ity. Sy afaka mandray anjara amin'ny fiadiana ho tompon-dakan'ny Afrika
izay taterana any Senegal ny mpikatrika taekwondo malagasy, fifaninana izay sady tafiditra amin'ny fiadiana tapakila andehanana amin'ny lalao olympique Paris 2024. Isany lalao gavana andrasan'ny mpanao fanatanjahantena maro maneran-tany amin'ity taona ity ny lalao olympique Paris 2024. Mialohan'ny lalao nefa dia misy hatrany ny fanitsanana isan-karazany azon'ireo atleta tapakila ahafahana miatrika izany lalao olympika izany. Tafiditra ao anatin'izany ny atleta malagasy eo amin'ny taranja taekwondo saingy tsy hafa niatrika izany fifaninanana edina tapakila izany ny mpikatroka malagasy. Nanomboka ny alatsinainy teo tany Dakar Senegal ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny Afrika izay tafiditra ao anatin'ny fanitsanana iadiana tapakila iatrehana ny lalao olympika 2024. Tokony handray anjara i Madagasikara ka ny farany herinandro teo ny tokony nanainga saingy tsy lasa na dia efa vonona azy resolo tenantsika dia tsy hafa nanoatra sy niaro ny voninahy pirenena. Tsy aivona fa telo mianadany voafantana hiatrika izany rehefa nisy ny ady fitsapana no karakarain'ny federasiona ny 7 janoary lasa teo nitiliana izay solo tenantsika. Taorin'izay no namoahana azy telo mianadany ahitana ny Flora Lion analamanga ho any latsaky ny 5 kilao sy Nelson latsaky ny 8 kilao anaty fantsinanana ary Bradley latsaky ny 8 kilao avy amin'ny kliba ny Soranga analamanga. Tsorona fa namotsitra fananana ngeza be ihany isika tamin'ity indray mitoraka ity satria dia ankizy nantenaina sy nanana ny fahaizamanao ireto voafantana nandrafitra ny ekipa pirenena ireto. Nyantehitra tamin'ny raha teo ny federasiona sy ireo teknisianna izay nanome ny rehetra ahafahany mahazo vokatra raha lasa antenaina fa tsy animba any toetsaina ananizy ireo izany. Fa ny fanohitra amin'izany ny tokony ho izy mbola tanora sy manana any fotoana raha teo izy ireo any aoriana iarovana ny voninahy pirenena. Dia izay vaovao izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no entina indray manakatona ny fampalalam-bavao amin'ity alina ity angasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany feno moa tompoko. Inona nataonao ka amin'izay? Vokotra iray tia tsy amin'ity fa miloko bebi hope bebi nanolotra anao teo ny vaovao.